Ankaravona sy ampifaliana tanteraka no andro sonay any atokantantsika tsirairay avy any ampanaraka an'ity fandarana ity ho amin'ny anio talata fahavalo amby roapolo volana desambra manasanao ary anaraka an'ity fandarana ity hatramin'ny farany ety ampiandehoana moa tony mazatra dia aloha ifandray-tanana kely amin'ny fomba hoana moa tsotra fotsiny miaro tena amin'ny covid aloha tsika aloha tsy ifandray-tanana fa aloha ny valin'ny loto 450 sy 535 izay hita maly no atao solon'ny fifandraisan-tanana raha ho amin'ny 450 ary zany dia hita voasarika atao ny laharana 2 10 19 ary ny 46 ho an'ny 535 kosa hita atao ny 13 21 30 33 ary ny 35 mbola tsy mitsamby tombo motoboky lasopy mbola tsy vaky ihany kanioto ho amin'ny lalao 535 efa mitentina empolo sy efatra arivo sy vialina sy telo hetsy ary telo amby efapolo tapitrisa be zao ny totona miandry antsika rehetrarehetra ao ny 450 mijanona roapolo tapitrisa ariary www.bet261.mg. Surfez sur le meilleur site de jeu. Créez votre compte, rechargez-le avec Mvool, Orange Money ou achetez un ticket de recharge voucher dans un point de vente Bet261. Jouez et gagnez. www.bet261.mg. Bet261, gagner, ça fait du bien. Gagner, ça fait du bien. Hey, samba taise. Samba teri. Mazu, samba teri. Samba taise. Samba teri. Mazu, samba teri. talata ny androany ihany koa ny talata farany ho amin'ity volana desambra ity talata farany ihany koa ho amin'ity taona ity tsisy vina aminao angambany fa izay no mitondra an'ilay loto du patrimoine hoentsika eo zay rehefa aveo fa amin'izao ora sy fotoana izao aloha andao omeko anao ny adinidiny ao anatin'ny azakaza-tsoavaly destina akory zany fa ny PMU bet izay anomezana sopapanao mandrakariva izay hitondrako anao amin'ity indray mitoraka ity any alafrantsany ho aiza marimarina kokoa ho any Cannes sur Mer any ho editsika ny prix de la Picardie hoarahantsika amin'ny efatrora latsaka folo minitra ariva eto Madagasikara io azakazaka io courson A izy io alaviran-dalana lavidatra satria efatra arivo metatra be izao enina amby folo ny mpandray anjara ary en herbe ny piste amin'ity indray mitoraka ity omeko ary ny base ahitana ny 11 breton 6 Philippe Ron Robert Chansakoussa 4 Siafa 12 Goffenic 14 Salmon Outsiders 9 Da Silva 10 Mazur 3 Satalia Délaissé Koussa 15 Merienne 13 Ferreira Arni 16 Koye Favori Atsika 6 Philippe Ron 11 Breton Arni 4 Siafa Coup de cœur anomenany 7 Ubeda raha mila spap ianao efa niketriketrika izay tato amin'ny Bet261 anome an'ity quintet-type mety azahoana ilay totona goavana zany hoe andraisanao amakinao ilay kanioty ireto ary ny soavaly ho vinavinaina tonga voalohany amin'ny azakazaka io 11 2 6 4 ary ny 7 Misy lay atao hoe gagner plus ao amin'ny Sportybet ny Bet261 raha milalao multiple 5 ianao dia mety hitombo 5% volanao raha milalao multiple 6 na 7 na 8 ianao dia mety hitombo 7% vola ho azonao raha milalao multiple 9 ianao na 10 dia mety hitombo 10% vola ho azonao raha milalao multiple 11 na 12 dia mety hitombo 20% vola ho azonao raha milalao multiple 13 na 14 na 15 ianao dia mety hitombo hatramin'ny 25% bezao vola ho azonao ireo match rehetra ireo nefa dia tokony manana cote mihoatra na mitovy amin'ny 1,20 tadio fa arivo ariary dia ahafahanao milalao amin'ny Sportybet nefa mety azonao vola hatramin'ny 10 tapitrisa ariary Hey, samba taise. Samba taise.
arovy ny tenanao ary arovy ihany koa ny hafa amin'izao fiparitahan'ny valana retina covid-19 zao tsy arovy fa tsy voatery mifangaroaro ianao milalao eto amin'ny bet 261 fa azonao atao ny mijanona ny antokatranonao any miaro ny tenanao sy miaro ny hafa ihany koa ary milalao amin'ny alalan'ireo application sy ny tranokala www.bet261.mg eo ihany koa ny flash 261 zay tsy mila interneto hitondrako anao anatin'ny sportibet zany torolalana kely zany hitondrako lalao anankiroa tsara dia tsara ho alantsika rapitso hifanandrona ao anatin'ny première ligue ny zareo anglisy ao ary i Brentford sy Manchester City amtindra mitoraka ity lotsika aloha mirona makany amin'ny Manchester City manana coach tsaratsara ihany zareo satria 1.9 ny ao zany hoe victoire assurée ny eritreretinay io ihany koa ilay lalao bola ao anatin'ny première ligue ny Angleterre ihany ifandonany Chelsea sy Brighton and Hove Albion ka maka ny Chelsea tsika amin'izany cote 1.35 no andry zareo zany hoe raha reo lalao roa reo nololovinao dia tsy sarovy fa efa tafakatra 1.47 ny cote zany hoe raha milalao ray alina dia miverina 770 sy ray alina be zao ny vola horaisinao raha toka maresy reo ekipatsika reo. L'autobet dia manolotra mantsika ny multitirage combi million 4/50 fa ino zany fisariana maromaro zany hoe hitombo bebe kokoa zany ny vitana mazava ho azy inty misanandro ny fisariana amin'ny 20 amin'ny ray amin'ny telo amin'ny dimy ary amin'ny fito ora hariva ny fisariana ny combi canal 5/35 kosa dia arahinao amin'ny 10 ora latsaka fefantolakandro afa ihano amin'ny bet 261 tara marika efatra fotsiny dia efa manova ny fiainanao l'autobet mihodina ny vitana bet 261 Good morning Madagascar. Mamela hainareo raha ilazalaza mahakasika ny Powerball iray amin'ireo loterie lehibe indrindra maneran-tany tonga eto Madagascar ho hitanao eto amin'ny bet 261 irery any. Ny Powerball dia nofinofy Amerikana ary 700 miliara ariary be zao no azo isaky ny fisariana. Renareo tsara mihoatra ny 700 miliara be zao no azo isaky ny fisariana. Mila mahita an'ireo isa 5 amin'ny fisariana ary ilay numero mena. Miaraka amin'ny Powerball mila lova mora foana ary manana nofinofy goavana. Bet 261 mahazo sambatra ery. Sambatra ery. Sambatra izy. Sambatra ery. Mahazo sambatra ery. Loto du patrimoine hoy mantsianao teo enti koa androany ny talata farany ho amin'ity volana desambra ity talata farany ho amin'ity taona 2024 ity ihany koa ny bet 261 dia mbola manohy ny asa fanasoavana ny tanindrazana satria rehefa talata farany volana izao anatin'ny loto du patrimoine dia ny tombony rehetrarehetra azo ao anatin'ny lalao loto 535 dia arotsaka makany amin'ny ministera ny serasera sy ny kolotsaina any mba hikolokoloana sy karakarana ireo vakoka malagasy zay tena mampiavaka antsika tokoa eo anatrehany zao tontolo zao ka manasanao ary mba hilalao anatin'izany tamin'ny 1 14 35 42 tamin'ny ray 34 41 10 47 tamin'ny telo ora kosa 24 47 39 15 ary ny tamin'ny dimy 3 28 12 45 tamin'ny 10 ora latsaka fahefany izany ahitana ny 4 8 23 22 3 rehefa talata toy izao dia misy ihany koa ny fisarihana Powerball izay hoentina eto aminareo eto Mandrakariva ka hoentiko ny valin'izany fisarihana izany atao anatin'ny bola fotsiny ahitantsika ny 62 45 36 64 ny 38 bola tokana mena 19 zay indray tompoko lasy tompoko vavy ny masaka azona roso amin'ity takariva ity mino fa ampy ampitombo ny vitana sy ampitombo ny chance ozy izy tsika ahafahanao mandresy izany rehetrarehetra izany azadino fotoana
antsika ary ao anatin'ny lalao PMU Bet, Sportibet, Lotobet sy ny lalao maro isan-karazany zay hitanao eto amin'ny Bet 261 na ny amin'ny alalan'ny trankala www.bet 261 izany na amin'ny alalan'ny Flash 261 na ny application maro isan-karazany na ireo iviterana filalovana eto amin'ny Bet 261 azadino raha asinao fitiavana ny kilalao zay ataonao sy izay rehetra atao dia tafavoaka foana izay indray aloha ny fiarahana mametraka ny veloma mandrapitafa any atokatrantsika tsirairay avy indray tena koa mandra-piona tompila finaritra tompokivavy